Heviny manokana izany. Hamafisiko eto fa tena heviny manokana izany, izay mifampiresaka amin'ireo mpamatsy vola ireo. Tsy nisy an'izany mihitsy na kely varavety aza. Ary heverina fa ny fihetsika tahaka ireny koa dia ilana fitandremana amin'ny olona tahaka ireny satria angamba raha ambasadaoro malagasy angamba any ivelany any tsy sahy hilaza hoe aza esorina ny fonctionnaire anankiray na mpiasam-panjakana anankiray any amin'ilay tany misy azy, inona ny fiantraikan'izany? Fa isika firenena manana ny fiandriam-pirenentsika isika, manana ny fahaleovantenantsika isika, tokony harovantsika izany ary miady amin'izany izahay. Ny moyen ange tsy maintsy misy foana rehefa misy ny ilay ataontsika hoe finiavana e, amin'ny rehetrarehetra e. Zo an'ny olona ny maneho ny heviny, ny mangataka mihitsy aza zo an'ny olona manao an'izany, fa tsy maintsy atao Ampamendrehana izany, ampilaminana izany ary amin'ny fanajana ihany koa ny lalàna. Raha tahiny ve tokony handray karama ny manandray pension reo zokiolona dia ianao tsy hiasa satria hoe hitaky ianao ny hijanonan'olona ray? Izany zavatra izany tsy mety izany. Misy andraikitra tokony raisin'ny tsirairay ao anatin'ny fampidinihana, ao anatin'ny ataoko hoe fitsinjovana ny tena tombontsoan'ny vahoaka, tombontsoan'ny firenena, izany ihany no entina hampandrosoana an'ity firenentsika ity fa tsy ny fifanakianana, fa tsy ny fifanebahana amin'ny endrika etsy sy eroa. Ary nareo mpanao gazety ange manana andraikitra amin'izany zavatra izany ianareo e, za mba miantso anareo mba samy hifanome tanana amin'izany koa, fotoana hifanomezan-tanana amin'ny endrika maro samihafa ny fotoana tahaka izao, ary heveriko fa fotoana tahaka izao indrindra aza no tokony hifanomezan-tanan'ny rehetra ary hampisehoana fa isika n'inon'inona fitsapana zavatra miseho amin'ny endrika maro samihafa, amin'ny lafiny hoe toetr'andro, amin'ny lafiny hoe orana, amin'ny lafiny hoe rano izay miakatra sy ny sisa dia vahoaka malagasy vonona ny hijoro ao anatin'ny fihavanam-pirenena handresy an'ireny rehetra rehetra ireny.